Tongasoa ato anatin'ny fandaharana Météo indray ianao, manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Noho ny fisian'ny front na ny andian-drahona lehibe ato amin'ny fari-dranomasina atsimo atsinanan'i Madagasikara ato dia hahazo vahana ny orana any amin'ny faritra Vatovavy-Fitovinany sy atsimo atsinanana iny ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay dia misy fidinan'ny maripana amin'ireo faritra ireo. Ato anatin'ny 48 ora ho avy kosa dia hangatsiatsiaka ny andro ny amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iray manontolo iny, indrindra ny amin'ny vao maraina. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra sy ny any amin'iny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Dia izay izay no ela fa atolotra anao manaraka izao ny vina ny toetry ny andro amin'ny rahampitso. Atombontsika avy hatrany amin'ny maraina. Anorana ny amin'ny distrikan'i Sambava sy Antalaha mahazo an'i Maroantsetra. Tahaka izay ihany koa any Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Ho malomaloka ny andro, izany hoe andrahona ny amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo fa mety ho arahana erika manify izany aty atsinanan'ny Vakinankaratra aty. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hiseho ny orana, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina any Sambava sy Antalaha ary Maroantsetra any. Amin'ny alina ihany koa no hisehoan'ny erika manify any atsimo atsinanana sy Taolagnaro ary ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa. Ny orana tandrifin-drahona malefaka kosa any Vatovavy Fitovinany ary ny ilany atsinanana amoron'i Mania sy Votomatsiatra ary ny aty amin'ny atitany amin'ny faritra Melaky aty. Andrahona ny andro any Nosy Be sy Sambirano ary hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy masoandro eo amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no vinavinaina ao amin'ny rahampitso maraina, mbola 9 hatramin'ny 10 degre izany aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana dia manodidina ny 17 na 18 na 19 degre celsius. Ny morontsiraka andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 18 sy 22 degre celsius. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia hisy fidinana ny maripana ao amin'ny rahampitso tolakandro, indrindra ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary manodidina ny 25 na 26 degre celsius eo no eo izany amin'ireo faritra ireo. Ny ambony indrindra kosa dia somary mikisaka kely amin'iny faritanin'i Mahajanga iny, 33 degre celsius. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny any amin'iny faritr'i Milan iny. Andrahona kosa any Johannesburg sy Nairobi. Anorana tandrifin-drahona ao Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Maurice, Comores, Seychelles sy La Réunion. Dia izay izay tompoko ny mety eo antsika amin'ny fiteny malagasy ho amin'ity alina ity manome fotoana anareo amin'ny rahampitso indray. Veloma.